Tenin'Andriamanitra anankiray isika. Ity ihany koa no Tenin'Andriamanitra nomaniko tamin'ny alalan'ny vavaka izay natao an'ity fivoriana famaranana ity rehefa notenenin'ny Pasiteran'i Bongolava hoe ianao no manao ny vavaka ho an'ny olana sy ny marary. Joba toko faha-42 andininy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Joba toko faha-42 andininy faharoa ihany amin'ny anaran'i Jesosy evakiko ny teny. Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra. Asio amenina mafy be izany. Averintsika rehetra izay, izaho miteny aho dia averinareo indray mandeha. Fantatro fa hainao avokoa ny zavatra rehetra. Avereno. Ary tsy azo ferana ny fisainanao. Asio amenina mafy be izany tompoko azafady. Fotoana fohy ihany an, nitoriako ny fahaizan'Andriamanitra. Haleloia! Za dia niteny aminao hoe tena mahay Andriamanitra. Mahay Izy nandamina ity fotoana ity izay natao eto Bongolava mba handaminana ny fiainanao. Hoy ny hirantsika anankiray hoe hainy mandamina ny fiainako rahoviana? Mafy be noho izany azafady tompoko. Hainy mandamina ny fiainako androany. Hainy mandamina ny fiainanao androany. Hainy mamaha ny olanao androany. Hainy manasitrana ny aretinao androany. Samia miteny mafy be hoe tena mahay Andriamanitra. Firy no resy lahatra fa mahay Jesosy e? Mafimafy ny Aleloia! Fantatro fa hainao atao avokoa zavatra rehetra. Hainy koa izany ny manasitrana anao. Hainy koa mamaha problema anao. Hainy koa ny manome izay rehetra tsy anananao. Amena mafy be azafady ô. Mitehafa ianao dia manao amena mafy be ho antsika rehetra. Andriamanitra anie hanome izay rehetra ilainao amin'ity takariva ity, ao anatin'izao fotoana fohy izao ihany, Andriamanitra hiasa eo amin'ny fiainanao. Aleloia! Afaka miteny eo akaikinao ve ianao, tena mahay Andriamanitra rangahy? Resy lahatra an'izany aho. Androany hariva aho. Androany hariva aho. Tsy mody miaraka amin'ny aretina intsony. Asio alelo mafy be azafady. Rehefa miteny aho hoe teneno eo akaikinao dia ataovy mafy be izany. Mba hainao moa fa na dia ny Baiboly aza dia miteny manao hoe lazao amin'ny zanaka vavin'i Ziona. Andriamanitra koa dia nampirisika an'izany hoe lazao. Indraindray dia misy olona miteny hoe ah, manakiana ny mpitory teny hoe ahoana koa aza no tenenina eo akaikinao izany. Ka Andriamanitra koa ary niteneny hoe lazao amin'izay reraka am-po hoe. Lazao amin'ny zanaka vavy hoe. Dia hoy aho hoe lazao amin'ny eo akaikinao io tena mahay Jesosy. Dia asio amenina mafy be azafady. Indray fotoana anankiray izay an. Pasitera Désiré aho vavolombelona izany. Nitory teny tao amin'ny distrika tao izahay. Anjarako nitory teny tamin'izay fotoana izay, izy no lehibem-paritry Bongolava tamin'izay fotoana izay. Nampagaga fa izao an, tsy navelan'ny mpitondra fanjakana ho atao ny fotoam-pivavahana tao amin'izay toerana izay. Voatery noroahan-dry zareo teo izay tsy maintsy miala eo amin'io toerana io. Fa za dia misaotra ny mpitondra fanjakana zay mpitondra ankehitriny a manome malalaka izao fotoam-pivavahana izao asio aleloia be. Ho tahin'Andriamanitra anie izy a, ho asondra'Andriamanitra ny voninahitra anie izy a, ho asoavin'Andriamanitra anie izy. Fa tao anatin'ny tsisy fefak'ady ny toriteniko tamin'izay fotoana izay na 5 minitra mahery dia izao ho faranana ny fotoana. Fa hoy aho hoe. Miala eto ianao dia sitrana eny am-pandehanana. Voninahitra ho an'i Jesosy, lasa nandeha nody niaraka tamin'ny valizy aho, fa Pasitera Désiré sy ny vahoaka no teto, ao izy vavolombelon'izany, fa sitrana teny am-pandehanana ny olona rehetra. Noho ny inona azafady? Fahaizan'Andriamanitra. Ianao androany dia ho sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Izay tsy anananao androany dia ho ataon'i Jesosy eo amin'ny fiainanao izany. Indray andro anankiray izay naporofoko aminao ny fahaizan'Andriamanitra, dia nisy zavatra tsy dia salama loatra teto amin'ny kiboko teto. Dia nandeha tany amin'ny HJRA, misy dokotera lehibe anankiroa no nandray ahy tamin'izay fotoana izay. Ianao izy dia misy hernie interne. Fa ho didiana ianao. Hay ve hoy aho, ho verena ianao amin'ny daty toy izao. Fa rehefa mivoaka ny varavaran'ny hopitaly aho, dia hoy ta, izao no nataoko tamin'i Jesosy hoe, Jesosy ô, mahay ianao ireo dokotera anankiroa ireo ianao, tsy didiana aho fa sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Mafimafy ny Aleloia! Dia naseho ianao, lasa nody aho. Samilo miteny hoe tena mahay Andriamanitra azafady. Porofoiko aminao androany ny fahaizan'Andriamanitra. Ohatran'ny varimbariana ianao hatramin'izay fa ilay Jesosy miara-mitsangana amiko eto mahay ny zavatra rehetra. Mahay ny zavatra rehetra! Dia lasa nody aho. Za tsy niteny amin'i madama, angamba izy androany vao mahalala an'izany hoe nanatona dokotera tany. Tsy niteny taminy an'izany aho, eto ny madamako. Fa zao an, za natoky le fahaizan'le Andriamanitra miaraka amiko. Asio Aleloia aloha azafady e! Dia mivavaka aho, Jesosy ô, hainao aho ny manasitrana an'izany hernie interne izany. Pasitera Zanao tsy didiana. Ny anaran'i Jesosy Tompon'ny hery sy ny fahefana. Aoka ny tana-maherinao izay voafantsika teo amin'ny hazo fijaliana, nanasitranana olona miliara miliara, ho ataonao amin'ny faritra izay tenenin'ireo fahodidina. Ny anaran'i Jesosy Tompon'ny hery sy ny fahefana. Sitrana. Marere ny Aleloia azafady a! Mba ataovy tonga eny amin'ny rahon'ny lanitra aloha ny Aleloia Tsiroanomandidy androany e! Dia izao ny tantara. Tamin'ny herinandro lasa iny aho, efa elaela izany an, fa tamin'ny herinandro lasa iny aho, be dia be ny mahafantatra an'ity dokotera teneniko ity, nankany amin'ny dokotera Fiffi aho. Raha mandeha mivantana ity fivoriana ity dia mahita an'izao izy. Raha eto moa izy dia misaotra an'Andriamanitra. Dia natao echo za tamin'ny herinandro lasa iny. Isaorana an'i Jesosy tsisy heriny izany mihitsy ah isaorana. Asio aleloia azafady ah! Tsisy prostate. Asio aleloma be zany azafady. Androany ah! Raha misy heriny eto na lehilahy lehibe na lehilahy ankizy kely. Androany Andriamanitra hampiasa ny fahaizany aminao sitrany ianao androany. Mafimafy ny Aleloia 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 Aleloia. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Tany avaratra tany an, nisy vehivavy anankiray narary tamin'ny kibony tao ary ty tena efa grave be, kyste, fibrome goavana izay tena nampijaly azy. Mitory teny tahaka izao aho, za tsy mahalala ny momba azy. Dia hoe eh, manatona aty ianao io. Za tsy mahafantatra ny momba azy. Dia nanatona teto aloha eto. Dia nivavaka taminy aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompon'ny hery sy ny fahefana, ilay tapahaizana amin'ny zavatra rehetra, levona ny aretinao, sitrana ianao. Tonga ny alatsinainy aho, vaky ny aretina izay tao amin'ny kibony tao aho. Andriamanitra mahay nanao an'izany e! Mafimafy ny Aleloia! Andriamanitra anie no fahagagana ao amin'ny tenanao androany, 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 androany. Iza mino an'izany fa ho ataon'Andriamanitra izany androany? Tsy takatry ny saina ny fahaizan'Andriamanina. Manomboka androany, aza mety ho fitahan'ny devoly ianao. Misy olona miteny hoe, ary misy dadabe, dadarabe mahay, ary misy ombiasy mahay, ary misy olona ma, olona tena mahay zavatra, tena mahay za. Fa za miteny aminao androany, Jesosy izay toriko eto no tena mahay, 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 mahay. Aleloia! Mety misy mara, manana marary ve any amin'ny hopitaly? Androany Jesosy hanasitrana ny mararinao. Mafy be ny amen azafady e! Volana vitsivitsy lasa izay, mpinoko tany Ambanja, tratry ny aretina grave, teo am-pavaona ny fahafatesana. Nampidirina tany amin'ny clinique. Tomany daholo ny vady aman-janany. Raha manaraka an'izao fotoana izao ry zareo any an, dia hoe inona izany izany lazaiko izany. Tomany! Fa tsy hita intsony ilay rahalahy marary mafy, ambavoana ny fahafatesana. Hay henon'ireto zanany ireto aho mivavaka, roahina eny anjely ny fahafatesana. Hay henon-dry zareo ilay vavaka. Dia mivavaka. Jesosy eo amay zavatra rehetra eo. Nisy dokotera, profesera tao, tsy profesera fa dokotera tena hoe mahay dokotera lehibe ao amin'ilay toerana io, mahay indrindra ao zany. Dia nanatona. Niantso ny zanany. Ratsy be ny aretin'ny papanareo an. Fa Andriamanitra sisa mahafantatra. Raha ny hevitr'ilay dokotera dia hoe tsisy hevitra intsony io. Fa ny hevitr'Andriamanitra mbola misy hevitra io. Vavaka Jesosy ô, manana ny fetrany ny fanafodin'ny dokotera. Fa misy tanana mahery izay manasitrana olona miliara maro. Aoka hitsotra eto amin'ity farafaran'ny hopitaly ity androany. An'Andriamanitra voninahitra masitrana! Mivoaka ny hopitaly, aleloia! Noho ny inona hoe izany azafady? Fahaizan'Andriamanitra. Noho ny inona hoe izany azafady hoe? Fahaizan'Andriamanitra. Raha misy olona mitady zaza tsy manana eto. Taona maro nivadiana, tsy mahazo zaza. Zao no resako aminao, hain'Andriamanitra ny manome anao. Haleloia! Mba firy e mino an'izany amin'ny fahitanana dia manao haleloia mafy be androany e! Dia hiresaka aminao eny aho, tany avaratra any, misy mpino nentiko. Pasitera, mba te hanana zanana zanaka ny zafiko fa zao nefa izy any Diego zay aty am faritra aty Ambilobe aty. De inona ny atao? Ataontsika hivavaka io. Vavaka à la distance. Andeha hody aho rehefa vita ity fivoriana ity aho. Afaka maka numéro téléphone ianao raha mila vavaka à la distance. Hiasa amin'ny fiainanao anie ny herin'Andriamanitra lehibe sy takatry ny saina. Alléluia! Dia mivavaka izay Jesosy ô, zafin'ity soeur ity mila zanaka anie Dieu ô. Ianao no nanao ny organe rehetra. Ny anaran'i Jesosy no toe-jaza izy aorian'izao vavaka izao. Afaka iray volana ny toe-jaza. Asio Aleloia e! Afaka iray volana ny toe-jaza. Akory ny hafalian'ny fianakaviana. Teraka vao nentiny tao aminy. Zazavavy bota be ty le vavim-bavaka pasitera. Tsy pasitera nanao an'izany fa ilay Andriamanitra mahay zavatra rehetra. Faharoa, mbola olona tsy nanan-janaka ihany. Manga ny tokantranon'izy mivady izay mivady. Dia hoy izy manao hoe, Pasitera, firy minitra aloha izay sao dia efa aok'izay? Aok'izay ve? Mafy be ary ny ôhôhô. Ataovy tonga any amin'ny rano lanitra ary le ôhôhô! Dia inona aseho? Hoy izy manao hoe, Pasitera mivady, efa manana ny zavatra rehetra izay, lesera mpiasam-panjakana, le rahalahy mivady, fa zao mibanga aminay, tsy mahazo zaza mihitsy izay. Ah! Akory ny hagagana! Vavaka ho an'izay mivady, afaka iray volana ny toe-jaza. Tehaka ho an'i Jesosy dia manao aleloia be vahoaka rehetra androany androany. Afaka iray volana ny toe-jaza avereno indray mandeha hoe afaka iray volana ny toe-jaza. Samia miteny hoe izay rehetra tsy manan-janaka eto koa hoe afaka iray volana ianao hanan-janaka. Amen mahabe zany azafady e! Ha! Amena mafimafy ô! Ho tonga amin'ny lelanao amena mafy be anie izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amena dia amena izany azafady. Akory ny hagagako, izy mijoro vavolombelona eny ambony micro, hoy izy manao hoe, vao nametra-tanana tamiko Pasitera, te-jaza aho iray volana, afaka iray volana ny te-jaza. Amin'izao fotoana izao telo mianadahy ny zanak'izy ireo. Samia miteny hoe izany ny fahaizan'Andriamanitra. Izany ny fahaizan'Andriamanitra hoe. Aleloia! Mbola mbola ampiana ve? Mbola ampiana ve? Aok'izay rangahy fa maika hody ny antitra. Mafimafy aby eo ô e! Mafimafy aby eo ô e! Dia zao koa manaraka ary e! Deraina ny Tompo fa tsara Izy. Tovolahy anankiray mahay baolina be tao an-kaizana tao amin'ny tanàna. Dia nisy nihinana ny godasiny sy ny fobany. Nisy namosavy le bakiraro sy le godasy. Vao niverina nanao an'le godasy sy bakiraro, nihotsaka daholo ny tongony anankiroa. Feno nana daholo, saika mivadika cancer. Toriteny tahaka izao ary. Oh! Hoy le rainy, mpamboatra bisikileta tao Ambodikakazo izay, mandre ny toriteny tao manao hoe, mahay ny zavatra rehetra Jesosy. Dia taitra izy, mahay hono Jesosy. Tsisy aleloia ve zany? Tara loatra le aleloia-nareo. Oh, vao misy point tokony hanaovanao amen sy aleloia dia tonga dia alefaso avy hatrany. Marere ny aleloia! Mahay hono Jesosy. Dia nilatsaka ny ranomasina. Rava ny fivorianay nankany an-trano izy. Pasitera, manana zanaka lahy mijaly, tetezina taona, nampiasaina rano voasina, ombiasa, dokotera, natao daholo ny gasy fa za tsisy nahay! Fa zao nanatona ahy izy toriteny hoe mahay Jesosy. Misy aleloia tonga eny amin'ny rahon'ny lanitra ve rahalahy azafady tomponareo ato e? Aleloia! Vonona ve nareo ary vavaka? Vonona ozy. Dia nanana zanaka telo, roa vavy izy sy io raika lahy io. Dia tonga izy dimy mianaka ny alahady, nankany amin'ny fivoriana. Nampiakariko teny amin'ny estrade tahaka izao, eto tanako anankiroa ireto. Jesosy napetrako tamin'ilay tsy afaka manao pataloha nana be teo amin'ny tongony, napetrako teo ny tanako. Ny anaran'i Jesosy mpanao fagagana, mahay ny zavatra rehetra. Rava ny aretina androany. Sitrana ho ahy. Misy sariny izany any. Maina tanteraka noho ny inona e? Fahaizan'i Jesosy. Aleloia! Nisy olona manana problème teo amin'ny fiainany, tonga teo aminay, Pasitera, manana olana e, manana trosa e, tsy voavaha intsony ity, fa inona ny atao? Vavaka, hain'i Jesosy ny zavatra rehetra. Izay rehetra manana problème eto anie hody am-pifaliana ianao fa hivaha ny olanao ny anarany. Amen dia amen izany ho an'i Jesosy ny voninahiny. Aleloia, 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 aleloia. Mampagaga ity tantara anankiray ity. Nanao fitoriana ny filazantsara izay tany Nosy Belleville. Vavaka ho an'ny manana problème rehetra. Nisy vehivavy, oh tsy manana, tsy manam-bola, tsy manana n'inon'inona. Vahao ny olako, inona inona no azo atao? Jesosy ihany mahay ny zavatra rehetra. Dia natao ny vavaka. Tonga amin'ny maraina nisy nanatitra vola teo am-baravarana. Akory ny hagagana! Iza nanao an'izany? Fahaizan'Andriamanitra. Niantso an'i Pasitera tany Nosy Be. Pasitera, izao anie ny zavatra mitranga aty e! Nisy olona nane, nisy, nisy nanatitra vola teo am-baravaran'ilay olona manana problème amin'ny ara-bola e. Nandrasana an'iza ary ireto vola ireto? An'iza ary ireto? Nampirimina ilay vola mandrak'androany tsisy mpitady fanomezana maimaimpoana avy amin'Andriamanitra. Ny tsy manana asa anie hanana asa amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manana tany hanaovan-trano anie hisy vahaolana ho anao ome Jesosy ianao. Mafimafy ny amen azafady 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 azafady. Tizian'ny aleloia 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 aleloia. Tsy manana moto omen'i Jesosy moto ianao. Tsy manana fiarakodia sy lalana sokafan'Andriamanitra anao omen'Andriamanitra fiara. Amen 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 amen. Jesosy vahaolana mahagaga ho anao androany. Niniana problème anao mivaha amin'ny anaran'i Jesosy. Mafimafy ny amen azafady. Marary ve ianao? Hain'i Jesosy izany. Ao amin'ny Jaona toko faha 11. Dia izao, Jesosy namoaka an'i Lazarosy tao amin'ny trano, tao amin'ny fasana. Maty aza hainy navoaka tany am-pasana. Mainka problema, avoakany amin'io problemanao io ianao. Avoakany amin'io problemanao io ianao androany. Rahoviana hoe? Izao hariva izao. Rahoviana hoe? Rahoviana hoe? Rahoviana hoe? Raha marary ianao androany hanasitrana anao Jesosy. Mafy be ny amen azafady tao. Mba hainao moa ilay voalazainy amin'ny Marka toko fahasivy andininy faha-22, lehilahy anankiray nanana zanaka voan'ny devoly. Tsisy hevitra intsony fa inona nataony? Fintiniko ny tantara. Nanatona an'i Jesosy izy, raha mba misy aina ho atao dia vonjeo izahay. Aleloia! Na inona na inona aretin'ny zanakao na ny mamanao na ny dadanao na ny vinatinao, fianakavianao, afaka miteny ianao androany Jesosy ô, raha mba misy aina ho atao e, sitrano izahay. Aleloia! Fa nositranin'i Jesosy. Sitrano Jesosy. Andriamanitra no fakagana androany. Hiasa eo amin'ny fiainanao Jesosy Kristy. Satria izay ilay voalazan'ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Jeremia toko faha-32 andininy faha-17 manao hoe, Jehovah Tompo ô, Ianao no nanao ny lanitra sy ny tany. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hainao va? Hanao fagagana eo amin'ny fiainanao anie Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Hampisy ny tsy misy eo aminao Izy. Hampisy ny tsy misy eo aminao Izy. Hampisy ny tsy misy aminao Izy. Hampisy ny tsy misy eo aminao Izy. Amen! Hanao fahagagana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Izay ilay Andriamanitra mihatonga eto amin'ity toerana ity, izay tsy anananao aorian'ity fivoriambe eto Tsiroanomandidy ity. Hitsena fitahiana ianao. Ho tsenain'ny fitahiana ianao any an-trano any. Ho tsenain'ny vahaolana ianao any an-trano any. Ho tsenain'ny fandresena ianao any an-trano any. Vaovao mahafaly no renao hoe sitrana ilay marary. No n'inona e? Entana maherin'i Jesosy. Angaviako nareo akisakisaka daholo azafady mihemitremitra daholo a. Izay rehetra marary antsoiko haka aty aloha aty daholo. Antsoiko aho ny Président fikambanana sy ny mpiara-miasa aminy ao amin'ny filankevim-pitondrana, Vice-président amin'ny BCP sy ny mpiara-miasa aminy ao amin'ny BCP. Iangaviako nareo hiakatra aty tompoko azafady. Iangaviako ny Pasitera rehetra, Pasitera rehetra hitsangana ato amin'ny ilany ato. Laika rehetra hitsangana ato amin'ny ilany ato. Mihemotremotra kely, hemotremotra kely. Hofaranako amin'izay be dia be ny azo lazaina. Mihemotremotra kely, mihemotremotra kely. Mihemotremotra kely azafady e. Aiza ny pasitera rehetra manoso aty azafady. Ato, ato ny pasitera rehetra. Evanjely ny laika rehetra ato amin'ny ilany ato. Mihemotremotra ihany. Mihemotremotra ihany. Mihemotremotra ihany. Mihemotremotra ihany. Mihemotremotra ihany. Hay le mpitendry zavamaneno. Mihemotremotra ihany. Hay ny Tompo mandamina ny fiainako. Meo micro sans fil le toko mpidera. Mihemotremotra ihany. Dia zao a. Aiza le pasitera tompoko azafady. Le pasitera rehetra. Ze rehetra marary. Mihemotremotra ihany ka. Tsy omby io fa mihemotremotra ihany. Efa vonona Jesosy hikasika anao, hanendry anao, handevona ny aretina eo amin'ny tenanao zao fotoana zao. Ya. Mandroso ary le marary, le marary ihany mandroso a! Eo pasitera hatreo aloha nareo. Ya. Derao Jesosy fa tsara ery Izy. Ze marary ihany mandroso a, dia tsy marary mihemotra. Dia zao ny ataontsika pasitera a, manao boribory nareo rehefa avy eo. Aiza ny mpitoriteny laïka rehetra azafady? Ze rehetra marary a, na tsy manan-janaka ianao a, Na misy fivontosana amin'ny kibonao a, na misy aretina tsy sitram-panafody a, tenenin'ny dokotera fa ho didiana ianao a, Jesosy anie hanao fahagagana. Amen dia amen izany. Ny pasitera rehetra manodidina an'ireo marary ireo, taraiky ihany ianao raha mbola ta misy marary any ivelany any. Ampidiro anatin'ilay marary. Ampidiro anatin'ilay marary. Dia ny pasitera rehetra mikisaka amin'iny manao hoe, ay ilay mpitory teny laika rehetra, pasitera rehetra. Ao. Mifampitantana Pasitera. Mankaty Pasitera Jean Baptiste, mankato, mankato, mankato amin'ny ilany. Mankaty. Mbola misy marary ve any? Mpitory teny rehetra, manatona tompoko. Aleloia! Alefa le hira, hain'ny Tompo mandamina ny fiainako. Aleloia! Ny Tompo eny Pasitera rehetra manodidina an'ireto marary reto zao an. Raha misy malemy any an. Raha misy malemy any an eto aty aloha aty. Raha misy olona tsy afa-mandeha eto aty aloha aty. Alléluia. Afaka izay manjo ahy. Eny ainy, tena ainy. Alléluia. Manao mihoatr'izay fisiko. Eny ainy, tena ainy. Zay nataonao omaly, zay nataonao omaly, Mbola hainao androany. Manomboka mivavaka amin'ny pasitera rehetra zao aho. Mametra-tanana marary rehetra anareo amin'ity fotoana ity. Zay aho hivavaka ho anareo. Ao anatin'izao iny izao a. Tonga dia mihetsehà amin'ny finoana. Mihetsehà amin'ny finoana. Vavaka ho an'ny marary rehetra, amin'ny pasitera rehetra ankehitriny. Ireo lahika rehetra izay manatrika eto. Mitondra fiangonana mpiasan'Andriamanitra mandroso avy hatrany. Izay nataonao omaly ihany avy hatrany. Alléluia. Vavaka isika rehetra. Vahoaka rehetra hivavaka atao aty ny tanana nareo dia vavaka nareo. Samy hivavaka ankehitriny. Ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy. Tompon'ny hery sy ny fahefana. Jesosy ô. Aoka le tana maherinao. Izay voafantsika teo ambony hazo fijalian'i Kalvary. Nanasitranana olona miliara miliara maro. Sokafo ny lanitra Tompo ô. Ampahitao ny olona tananao izay rehetra tsy mino. Asehoy amin'ny fomba mahagaga. Aoka ny olona tananao hiseho. Aoka ny olona tananao hiseho. Aoka ny olona tananao hiseho. Alléluia. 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 Vavaka isika rehetra. Vavaka isika rehetra. Tohizana le hira. Fatorana tapaka zany. Anaran'i Jesosy mahery. Anaran'i Jesosy mahery. Anaran'i Jesosy mahery. Anaran'i Jesosy mahery. Anaran'i Jesosy Tompo Jesoa. Na inona na inona aretina eo amin'ny tenany. Na inona na inona aretina eo amin'ny tenany. Ianao no handevona ny fivontosana. Ianao no handevona ny fivontosana. Tsy afa-mandeha rehetra dia mahay mandeha. Tsy mahita tsara ny masony dia mahita izy. Raha amin'ny anaran'i Jesosy. Marary aty, marary vaovao. Ireo rehetra voan'ny hemorahida. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Indrindra voan'ny heriny izy. Levona izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Voan'ny kamotenda, kamotsinay. Amin'ny anaran'i Jesosy. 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 Raha misy appendicite izy, levona ny appendicite androany hariva. Levona ny appendicite androany hariva. Levona ny appendicite androany hariva. Ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy. Mandidy ny fanahin'ny rofy rehetra. Mandidy ny fanahin'ny rofy rehetra. Ny anaran'i Jesosy Zanak'Andriamanitra velona. Ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareth. No androako ny rofy rehetra. Fanahin'ny rofy rehetra miala. Fanahin'ny rofy rehetra miala. Amin'ny hery sy ny fahefan'ny lanitra. Amin'ny hery sy ny fahefan'ny lanitra. Amin'ny hery sy ny diakapoka feno voninahitra. Diakapoka feno voninahitra. Diakapoka feno voninahitra. Diakapoka feno voninahitra. Sitrana. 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 Anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Ianao mpanao lalana. Zay nataonao omaly, mbola hainao androany. Andriamanitry ny fahagagana, faratampon'ny fahefana, ny herinao taloha, mbola tsy miova Jeso, miasa tsisy mahasakana, Ianao mpanao lalana. Amen. Alléluia. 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 Iza marary mbola tsy voakasika teo matsangano ny tanana. Iza mbola tsy voakasik'ireo pasitera ireo atsangano ny tanana. Aza ampidinina ny tananareo izay mbola tsy voakasika fa atsangano. Ndao pasitera tsika. Zao ny voasoratra metra tanana marary dia ho sitrany ireny. Tanana misy hosotra. Tanana omban'ny herin'ny ola tanan'i Jesosy nikasika anao. Ola tanana tsy takatry ny saina. Misy hery mahery vaika. Aleloia, haleloia. Aleloia, haleloia. Misy hery mahery vaika izany ola tanan'i Jesosy izany. Izany anie no hikasika anao androany an. Aza ampidinina ny tanana fa handalo eny aminao ireo mpanompon'Andriamanitra ireo. Ray Masina ô, mivavaka aminao izahay. Jereo ireto olona manangan-tanana ireto. Mila ny kasika mahery vaika tsy takatry ny saina. Andriamanitry ny tsy hita isa Ianao. Andriamanitra mpanao fahagagana. Mampisy ny tsy misy ary mahafoana ny misy. Izay aretina misy eo amin'ny fiainanao, foana amin'ity takariva ity, levona amin'ity takariva ity, amin'ny herin'ny tananao izay voafantsika teo ambony hazo fijaliana, amin'ny herin'ny tananao izay voafantsika teo ambony hazo fijaliana, amin'ny herin'ny tananao izay voafantsika teo ambony hazo fijaliana, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, levona, manjavona, torotoro, mandositra, amin'ny herin'ny dia kapoka ho feno voninahitra. Ny anaran'i Jesosy. Aleloia, aleloia, hain'ny Tompo mandamina ny fiainako amin'ny anaran'i Jesosy, hay Andriamanitra. Hain'ny Tompo, eny hainy mandamina ny fiainako, i mandamina ny fiainako androany. Hain'ny Tompo, eny hainy ny manafaka izay manjo ahy. Oh, eny hainy, tena hainy ny manao amin'ny ohatr'izay nofisiko. Oh, eny hainy, tena hainy. Alléluia. Zay tiany. Manao alléluia mafy betsaka re. Alohan'ny vavana ho an'ny olana, dia misy anankiray resako anao. Nanao analyse tany amin'ny Loterana tany Ambilobe, dia hoy misy rhumatisme ianao. Dia omena an'ireto fanafody ireto. Fanao fanafody mahery vaika be, tsy haiko misy teo amin'ny Emilio latsaka kely teo ny vidin'ilay fanafody. Fa zao an, tena mahay Andriamanitra. Mafimafy ny aleloia. Verina ianao izay afaka iray volana manao contre visite. Dia niverina tany amin'ny Loterana Ambilobe aho. Akory ny hagagako an, taitra be ilay dokotera. Ahoana Pasitera ozy? Inona ny vaovao an? Tsisy aretina mihitsy anie ato aminao ato e! Lany ve ny fanafody? Mbola ireto daholo an ny fanafody. Sitrana. Alléluia! Fa ty ny tena nahafinaritra dia ozy le dokotera. Ho averina daholo ny volanao Pasitera dia averina ireto fanafody ireto. Alléluia! Samia miteny hoe mahay Jesosy. Ianao izay voan'ny goutte sy rhumatisme, zany ny herin'i Jesosy zany. Ianao izay mihinana fanafody any an-trano any an, ny anaran'i Jesosy dia kapok'i Jesosy hiara-mody aminao hanasitrana anao amin'ny anaran'i Jesosy. Tena tonga saina ilay dokotera lehiben'ny hopitaly loterana, averina hozy ny volanao pasitera, alao ny fanafody avy, angamba mbola tsisy an'izany teto Madagasikara, azoko antoka izany. Fa Andriamanitra nanao an'izany. Sitrana ianao. Za mahita fa be dia be eto ny sitrana. Raha sanatria ka misy tsy sitrana eto, vao mivoaka an'io vavahady io ianao dia sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka manao amena mafy be hoe ny olona rehetra androany, androany, androany. Vao mivoaka eo ianao, sitrana. Iza mino an'izany? Farany aho hivavaka ho an'ny olantsika. Iza manana problème ankehitriny? Iza manana olana amin'izao fotoana izao? Jesosy ny vahaolana. Ataontsika le hira andininy anankiray Jesosy ny vahaolana. Izay manana olana rehetra ambonin'ny tanana. Hisy vahaolana mahagaga ho anao aorian'ity vavaka ity. Aleloia, aleloia, aleloia. Mivaha ny problemanao amin'ny anaran'i Jesosy a. Na amin'ny vadinao izany, na amin'ny zanakao izany, na amin'ny vinatinao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy mivaha io. Mba teneno eo akaikinao, mivaha io e. Dia asio amen mahabe azafady a. Izay manana olana rehetra ambonin'ny tanana. Hoy ny voasoratra. Izaho Jehovah Andriamanitry ny nofo rehetra. Moa misy zavatra sarotra loatra izay tsy haiko va? Izay ny dikatenintsika. Dikateny anankiray, moa misy zava-mahagaga izay tsy haiko va? Aza ampidina mihitsy ilay tanana a! Jesosy ny vahaolana. Mody miaraka amin'ny vahaolana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Raha ohatra ianao manana trosa tsy voaloa, tao amin'ny Baiboly tao dia nisy olona nanana trosa tsy voaregle mihitsy. Aleloia. Tamin'ny andron'i Elisa, efa maty ny vadin'i Lesera, zanaka anankiroa no tao. Fa inona ny zavatra nitranga? Tonga ny olona haka ny zanany ho atao mpiasa, hanefana trosa. Tsisy hafa zavatra natao an, nanatona an'i Elisa izy. Fa inona ny anananao? Tsy manana afa-tsy diloilo kely ao amin'ny tavoahangy. Io zavatra kely anananao androany io ny maha problème anao amin'ny anaran'i Jesosy. Firy mba mino an'izany androany? Aleloia! Io zavatra kely ananana aza mieritreritra io dia misy manana fiara, misy manana villa. Non, zavatra kely eo aminao io vaha ny olanao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manana afa-tsy dililo kely aho. Deraina ny Tompo fa tsara izy. Nampitomboin'Andriamanitra izany. Nanana olana izay indray andro, nanao fiangonana izay. Eo madamako vavolombelona izany. Dia izaho lasa nankany Antananarivo naka fitaovana. Tapitra ny varin'ny mpiasa, olona amam-polony, tsisy vary afa-tsy iray kapoaka sy tapany tao. Jesosy ovao ny olanay. Nametrahan'ny sera tanana le vary dia narotsaka. Vilany ngeza be, inona no nitranga? Sokafana vary maina iray vilany be mihitsy ny tao. Mivaly ny problemanao io amin'ny anaran'i Jesosy. A? Tratran'ny tsy fisiana ianao. A? Andriamanitra hanao an'izany amin'ny fiainanao. Mivaha ny problema, ho afaka ny trosanao. Inona no nataon'i Elisa? Mandehana mindram-bilany. Dia lasa ny zanany lasa nindrana vilany. Dia nampidinina ilay dily fa tsy nety tapitra. Izany ny fahaizan'i Jesosy. Tsy tapitra, tsy nety tapitra. Feno daholo ny vilany rehetrarehetra. Aorian'ity fivoriana ity, ho feno ny poketranao, ho feno ny haronao, ho feno ny sobikanao, izay anananao rehetra ho feno, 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 ny anaran'i Jesosy. Ataontsika lirana aloha ny vavantsika ho an'ny manan'olana. Jesosy no vahaolana. Atao malakilaky. Amen. Ambany loatra le clé azafady. Ampiakaro kely. Miadana loatra. Bonjour tana izay manan'olana. Jesosy no vahaolana ho an'ny olon-drehetra. Tsy mbola ho vahaolana ho an'ny fanahina. Izy no vahaolana amin'ny zavatra rehetra sady mbola ho vahaolana ho an'izay taranaka rehetra. Vavaka mafy isika rehetra ho an'ny vahaolana. Vavaka isika. Rehefa feno ny vilany tao amin'ilay mpitondra tena dinina ny seho, namidy izany dia nivaha ny olana, voavaha ny trosa, voaregle ny trosa rehetra. Ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, nitondrana vahaolana ho an'ireto vahoaka ireto, izay rehetra manana trosa tsy voaloa Tompo ô, aorian'ity fivoriana ity, hanao fagagana tsy takatry ny saina Ianao. Amin'ny hery sy ny fahefanao, hanao ny zavatra rehetra, hamaha ny olany ara-bola Ianao, ny anaran'i Jesosy Kristy. Na inona na inona olana ao amin'ny tokantrano, eo amin'ny asa fivelomany, eo amin'ny fihariana izay ataony, na eo amin'ny fandraharahany, na inona na inona zavatra mitranga, dia mivavaka amin'ny anaranao aho. Ianao ilay Tompon'ny hery sy ny fahefana anie, namaha ny olana rehetra. Tompo ô, ampamirapirato aminy ny tavanao, midina avy any ambony Ianao, mirotsaha Ianao, mandraisa tanana ny fiainay. Na mpitondra tena tratra olana androany, efa niteny Ianao fa ilaozo ny zanakao kamboty ary ny vadinao mpitondra teny. Izaho niahy azy, izay rehetra mpitondra tena eto anie Tompo ô, ho ahianao manokana ny fiainany, vahanao ny problemany, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Vavaka amin'ny anaranao aho. Fianakaviana, tokantrano maro samihafa, lahy sy vavy misy olana amin'ny fiainany. Ianao anie ny hamaha ny olana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Raha misy olana eo amin'ny fiangonana izy ireo, ho an'izay rehetra manana olana eo amin'ny fiangonana, aorian'ity fivoriana ity, ovà ny olam-piangonana amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Manana olana momba ny frais mandeha miverina mody. Manana olana amin'ny frais andehanana any Antsirabe ho amin'ny fivorian'ny tanora. Manana olana andehanana amin'ny Evangelisation nationale any Fianarantsoa. Amin'ny anaran'i Jesosy ilay Tompon'ny zavatra rehetra, vaho ny olany ara-bola, sokafo ny lalany, fanao fahagagana Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy, didiana ho aminy fitahiana, amin'ny herinao feno voninahitra. Matoky aho Jesosy ô, fa hiasa Ianao, hanao fahagagana Ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy ny vahaolana. Fa malakilaky amin'izay texte rehetra. Jesosy no vahaolana amin'ny taona rehetra. Tsy mbola ho vahaolana ho an'ny fanahina. Izy no vahaolana amin'ny zavatra rehetra. Sady mbola ho vahaolana ho an'izay taranaka rehetra. Alléluia. Alohan'ny hamaranana farana androany ity fitorian-teny eto amin'ny kianja eto amin'ny terrain Kapj ity an, tsara ihany ny manao fisaorana. Misaotra anareo izay ben'ny tanàna nomenareo alalana nafahanay an, nanao ny fitorian-teny teto. Misaotra anareo izay préfet an, nanome anay koa alalana nafahanay nanao ny fitorian-teny. Mankasitraka indrindra re tompoko. Andriamanitra anie hitahy sy hanampy anareo tanteraka. Izao fivoriana izao dia mbola mitohy a, mitohy a, rahampitso amin'ny sivy sasany, ase amin'ny roa sasany ary amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Anjanakazo. Dia faly izay manasa anareo am-pitiavana. Mialohan'ny tena hamaranantsika dia misy hira tsodrano ataon'ny Albastar eo ambanin'ny aloky ny elatrao. Ny hira izay dia manakoako eto Antsiroromandidy. Tena. Tena nanakoako amin'ny radio eto an-tanàna, radio maro eto an-tanàna dia mandefa izany hira mahafinaritra izany a, hain'ny olona eto Tsoromandidy a, izany hira izany. Ka izay dia karazana hira fangatahantsika fiarovana avy amin'ny Tompo ho ataon'izy ireo izany alohan'ny tena hamaranantsika ity fotoana ity satria efa mandroso hariva ny andro. Misy solomaso ty a, azon'ny tompony alaina eto tompoko, solomaso, solomaso. Efa be dia be ny olona eto Antsoromandidy mahay an'izany hira izany satria radio maro be a, eto Antsoromandidy tsy hanonona an'ilay radio aho fa radio maro be a dia mandefa izany amin'ny fotoana rehetra eto Antsoromandidy. Reo izy zareo hanao an'izay hitanareo reo reo hira zany hira izany. Aleloia! Dia misaotra anareo aho hanao an'ilay hira izay efa nanakoako teto araka ny tenin'ny Pasteur teo izay. Eny ary. Aleloia. Mba ataovy aleloia mafy be hoe. He. Aleloia. Alefaso ary. Misaotra Jesosy. Misaotra Anao Zay. Misaotra Tompo. Atsangano amin'ny tanana amin'ny lanitra ato. Aleloia. Tao anatin'ny lalina niantsoanao Jesosy. Namaly any Izy androany. Dia omeo voninahitra Izy. Atolory Azy ny fiainanao androany izany. Aleloia. Ao amin'ny lalina no iantsoako anao. Any am-parany tany koa mandrenesa ahy Tompo ô. Ataovy ambonimbony tanana. Eo amin'ny aloky ny elatra no ialofako Jesosy ô, Mandra-pahalasan'ny loza ka afaka ny tahotro. Aleloia. Hamindra fo amiko. Mamelà ny heloko. Aleloia. Aza mahafoy ahy re, fa ekeo ny fifonako. Ataovy ambonimbony ny tananao. Eo amin'ny aloky ny elatra no ialofako Jesosy ô, mandra-pahalasan'ny loza ka afaka ny tahotro. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy. Ho anao ny voninahitra Jesosy. Manafaka anay ianao. Nanafaka ianao androany Jesosy. Aleloia. Ianao Jesosy ô, efa nanome toky fa Aleloia. tsy misy mahay mandrombaka ahy amin'ny tananao. Ataovy ambonimbony ny tananao. Amin'ny aloky. Fa raha le nataontsika teo an! Inona le nataontsika teo? Izay nataony omaly ataony androany, ataony ho anao mandrakizay no ataony rehefa alina nisitranana azonareo teo androany mandrakizay ireny. Azonao? Ny nataonao androany no nataonao omaly. Haleloia. Andriamanitry ny fahagagana.